Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Farmer Radano Manarakani, Radiomada.com, CTVMada.com, Le Cœur et la Voix de Madagascar. Fotoana iverenan'i Madagasikara eo amin'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena ankehitriny. Fotoana ihany koa hamaritan'ny politika hitondran'ny fifandraisana amin'ny any ivelany. Raha nitatra amin'izay nahazoana ny fahaleovantena izay dia nahazo ara-patana hatrany la Frantsa. Fifanakalozan-kevitra arahina ady hevitra mahakasika indrindra ny fifandraisan'ny la Frantsa sy Madagasikara no nikarakarain'ireo tanora avy eo amin'ny ILTP. Na Youth Leadership Training Program, fotoana kanalesina amin'ny tantara sy ametrahana fanampy vaovao ihany koa. Mitondra fanampim-panazavana mahakasika ity ady hevitra sy fifanakalozan-kevitra ity ny tompony andraikitry ny Frédéric Gebert Stiftung Ravelson Jean-Aimé. Taritra, mahakalesina amin'ny tantara, mametraka mahadrevy sy fanampy, teboka roa ny fifandraisan'ny Frantsa sy Madagasikara, zany hoe ezahana ny akanalesina tao anatin'ny tantara ny fifandraisan'ny Madagasikara Frantsa, akanalesina ho an'ny tanora indrindra indrindra, azahoana mandroso fampandrosoana ny tsirairay ny manokany tsirairay soa ny fiarahamonina ny firenena sy ny fanjakana miara-mijery ny rehetra indray a eo amin'ny ady atsika ny tsirairay avy ny toerana tsirairay avy mijery a amin'ny mampianatra azy ohatra fiaroka azy indrindra amin'ny maha-olom-pirenena azy hoe inona no ataon'ny Frantsa azahoana tarina antsika karazana Madagasikara ao anatin'ny fahaleovantena tanteraka. Inona no ataontsika malagasy, azahoantsika na azahoantsika fa inona no ataontsika malagasy hitazomantsika ny tsy fahaleovantena tanteraka amin'ny Frantsa. Izy koa fika amintsika misy amin'ny amin'ny Frantsa ny tapany fahatelo a ny hoe inona no ataon'ny tsirairay avy indrindra ny tanora ao Antigana, tanora amin'ny mpampikena izay tonga eto Madagasikara sehatra rehetra na tokony taon'izy ireo a azahoan'izy ireo manala ny sakana rehetra fa malalaka tokoa ao anatin'ny fanapahan-kevitra azahoana fampandrosoana Madagasikara sady tsy ao anatin'ny fitadiavana ny fiankinan-dro amina Frantsa no ialana ihany koa ny fitadiavana ny fitadiavana Frantsa ny fiankinan-dro antsika aminy.